Manolotra ho anao ny le Jite. Le centre de formation professionnelle immédiat vous propose les filières. Inscrivez-vous et soyez le meilleur. Immédiat manolotra ho anao. Gestion management, communication, droit, commerce, marketing, paramètres, ninina fa ihany miprime. Manolotra ho anao. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. talata faharoa ambin'ny folo ny volana septembre taona fito ambin'ny folo sy roa arivo amin'ny fitora sasany izao tompoko lasy tompoko vavy miarabanao ary manasanao naraka ny logité hatramin'ny farany ireto ny lohatem-baovao antsika androany. Olona roa no maty vokatry ny lozam-piarakodia Mahatsiravina teny Andotapenaka voalaza fa nandeha mafy ilay fiara tsy mataho-dalana V8 izay nitera-doza. Nanamafy ny fisina trangana peste avy amina fatra maromaro ministeran'ny fahasalamam-bahoaka fady 5 no mampiaya vokatry ity valana retina ity. Natolotry ny filoham-pirenena Erajaonarmampianina tamin'ny fomba ofisialy androany ny fandrafetana ireo karazana paikady anatsarana sehatry ny fandriampahalemana eto amintsika na ny RSS. Vitan'ny centrale photovoltaïque foibe famokarana ny angovo azo avy amin'ny herin'ny masoandro etsy amin'ny Zoma Ankorondrano fotodrafitrasa lehibe izay isan'ny ampiaina ihany koa ny fanjifana herinaratra avy amin'ny Jirama. Niaona tamin'ny ministry ny Arena Ankibontany sy ny Soltany Zaflaingva ny sekretera général ny Komeza Sindizo Ndemangoeniao Mali Ariva. Neken'ny mpikambana rehetra tao amin'ny vondron'ny firenena mikambana ny fanasaziana ny Korea Avaratra taorian'ny fangatahany Etats-Unis. Santionam-baovao izay hoarahanao mazava ho azy atao anatin'ny actu ireo natolotra anao ireo atolotra miaraka amin'izay ihany koa ny araba ary dia manasanao mijery izay tsy saraka aminay hatramin'ny fiafarany izao fampalam-baovao izao. Toy ny mahazatra rehefa fotoanan'ny logité toy izao dia ny vaovao nisongadina ao anatin'ny alaune no arahantsika vetra. Nitrangana loza mpifamoivoizana Mahatsiravina indray halina tetsy amin'ny lalam-baovao na rokady tetsy Andotapenaka. Olona roa no maty vokatry izay lozam-pifamoivoizana Mahatsiravina nitranga teny Andotapenaka izay voalaza fa nandeha mafy ilay fiara tsy mataho-dalana V8 ary dia nifatratra tany amin'ny fefilo tsy nahitana zava-pisotro mahamamo kosa nefa tao anatin'ilay fiara raha nitatitry ny mpitandro ny filaminana nanao ny fizahana teny antoerana mitatitra ny resaka ny fanaovany tamin'ireo nanatry maso sy ny naman'ireo niarambony miaro sorojiravaka sy anjara kotondrainy. Potika tanteraka ny lohan'ity fiara tsy mataho-dalana ity V8 an'olon-tsotra niara-ny lozam-pifamoivoizana ny aliny alatsinainy 1 septambra teo tokony ho tamin'ny 9 ora sasany. Tsy nahitana zava-pisotro mahamamo na zava-mahadomelina tato anatiny saingy voamarina kosa fa nandeha mafy ilay fiara raha ny fitantaran'ny olona mipetraka tsy lavitry ny fefilo ety Andotapenaka. Avy any Antsinanana zany izy dia tonga dia nirivorivo be avy any dia tonga dia nidofotra teo. Dia efa nideza teto mihitsy io voatray vao nitsingatotra verina. Tafakatra ambony songosongo donko ely ny pneu. Dia tsy tafahodina intsony zany izy fa tonga dia efa reprise be mankaty andrefana aty. Mbola tsy natory ato amin'izay mbola mijery télé dia nisy zavatra eniko nitoboka be mihitsy satria ny tranoko tsy manodididina yakana tsy dia manalavitra ny toerana io. Fa no maraina ny andro gagabiana eny tamin'ny mpiara-miasa sy namana rehetrarehetra namana sy mpiara-miasa le maty tao amin'ilay izy. Lehilahy telo no tao anatin'ny fiara ary nampidirina hopitaly avetrany saingy tsy tanany iain'ny roa tamin'izy ireo. Mbola miady amin'ny fahafatesana kosa ny iray izay voadona mafy ny lohany ary tapaka ny sandrany sy ny fiainy havanana araka ny fanazavahan'ny mpitsabo. Ilay tao arenan'ny Deva zany tao amin'ny lohany ny tonga dia nitsiritika be ny raha. Dia ilay teto mifanaingina tao dia ilay anankiray tery tao anatin'ny vola tao ilay anankiray ilay chauffeur. Dia ilay anankiray ngidity eo ambonin'ilay vola ilay chauffeur dia iny mba avitra fa ilay chauffeur tonga dia perita tao koa. Io zany dia taitra be motohana fosatry dia tena namana akaiky ilay maty. Rahalahy moa zareo no maty. Mpivarotra fiara eny Analakely mipetraka eny Andranomena ireo namoy ny ainy tamin'ity lozam-pifamoivoizana ity
ary tsy fomban'izy ireo no misetrasetra rehefa mitondra fiara hoy ny fitantaran'ireo namany. Nenay zany ny tômôbila hoentinay tômôbila varotana dia iny moa zany hoe izay zavatra ao amidy ve moa setrasetraina so hoentan-dalana mavo raha simba dia tsisy ihany. Efa imbetsaka izay no nitrangana lozam-pifamoivoizana eto amin'ity toerana ity raha ny filazan'ny mponina ety amin'ny manodidina. Saika namoizana ain'olona trano izany matetika ka mahatonga ireo mpamily manao antsova amin'ny manam-pahefana isan'ambaratongany mba handray fepetra entitra. Tante zany ilay olona andeha mavy amin'iny satria malalaka ilay lalana dia ny tena sosokevitra zany asiana casseur de vitesse ilay izy. Indrindrandrindra manakaiky isam-panana nosehoan'ny loza io satria tena mandeha mafy ny tômôbila amin'io. Satria zao nisy namanay anankiray koa maty tamin'ny lalana iny koa dia fandiarana mafy sy ny rehetrarehetra dia Tsy hivina vavao tamin'ny 14 aogositra no nitrangana lozam-piarakodia Mahatsiravina avy ety amin'ny lalam-bavao mankany amin'ny sampanana Ambotrimanjaka ary nahafatesana olona roa ihany koa. Araka ny vaovao farany amin'izao fotoana dia niezaka nametraka casseur de vitesse, izany hoe anamorana sy anamaivana ny hafainganam-pandeha nireo fiarakodia mizotra amin'ny lalana iny ny tompony aiky ny sasokajiny nomboka itakarivo io. Femisehatra ny fandriampahalemana rehefa vita tao anatin'ny roa taona ny fandrafetan'ireo karazana paikady anatsarana sehatra ny fandriampahalemana eto amintsika dia natolotra ny filoham-pirenena Rajaondramampianina izany tamin'ny fomba ofisialy. Paikady izay nojeren'ireo tompona andraikitry ny filaminana sy ny fandriampahalemana ifotony tany amin'ireo faritra rehetra misy eto Madagasikara. Manomboka izao dia ampiarina avy hatrany ireo paikady rehetra voarafitra ao anatin'ny boky ny taona raika amby 2024 no fe-potoana voafaritra anatanterana ireo paikady napetraka ireo teny amin'ny ivitoerana fandraisana fikanan-doraisam-pirenena Ivato nanangona ny vaovao ary ihany koa mitatitra amintsika izany miora miarin-jatovy sy Zo Randriansalama. Olana goavana izay misy akony eo amin'ny lafiny ara-toekarena toy ny sakana amin'ny fampiroboroboana, ny ara-tsosialy ary ny sehatry ny fizahantany tsy fandriampahalemana misy amin'ny firenena iray. Noho izany indrindra dia efa nataon'ny fanjakana notarian'ny filoham-pirenena Rajaondramampianina Vendo Andrarafo n'izy vao nandray ny fitondrana ny ady amin'ny endrika tsy fandriampahalemana rehetra. Ary mbola no amafisy ny androany izany fa andro telo lehibe no iankina ny fandaharanasany dia ny fandriampahalemana, ny fitsarana tsy mitanila ary ny ady amin'ny kolikoly. Avy aiza ny tena mahatonga an'izany? Avy atalaty. Malagasy ihany tompoky lasy tompoky vavy, ry vahoaka malagasy, malagasy ray, malagasy reny, ny mitondra tsy fandriampahalemana eo amin'ny malagasy tahaka azy ihany. Tokony hitondra fampietreretana lalina ho antsika izany. Ary izany indrindra natonga ilaza hoe tsy maintsy mitondra fanavozana isika. Ady amin'ny tsy fandriampahalemana izay tsy vita iray andro fa mila tetika samy matotra ary mila fototra vaovao ho hiatrany ny filoham-pirenena. Izy raha teo izay efa nanome baiko amin'ny fanatevenana ireo mpitandro ny filaminana hijery sy hisana ny fandriampahalemana any amin'ireo faritra rehetra misy eto Madagasikara. Efa nanamafy ny fahavononana ihany koa ny fitondram-panjakana amin'ny fanatevenana ny fitaovana entin'ny mpitandro ny filaminana miady. Tsy amin'ny dahalo mandroba na manafika vahoaka ihany fa miady amin'ny dahalo ambony latabatra ihany koa ny fitondram-panjakana ankehitriny. Anjarany rehetra ange no andeha toko hoe midénoncer andren'le dahalo ambony latabatra reny. Inona ny azy no vokany? Ady amin'ny kolikoly zany nataontsika amin'io, kolikoly no atao ary mety hoalatra maro samihafa amin'ny endriny maro samihafa nisy eo amin'izany. Ka dia izao efa misy rafitra miady amin'izany, efa misy fitaizany izay atao ary zay miverika fa anjara andraikitry ny société civile manentana, mampitandrina, mitaiza ary manabeloka. Izany hoe midénoncer angambany fa izy moa tsy manana niraikitra hoe ampigadra raha fa midénoncer reny fihetsika maro samihafa izay ataon'ny dahalo ambony latabatra ireny. Rehefa avy natolotra ny filoham-pirenena androany ny boky mirakitra ny paikady hanatsarana ny tontolon'ny fandriampahalemana izay midika fa natomboka tamin'ny fomba ofisialy androany ny asa fanatanterahana izany. Fantatra ihany koa fa ho fanatanterahana ireo paikady ireo dia ho atevenina ny teti-bola natokana ho an'ny lafiny fandriampahalemana ao anatin'ny teti-bola ny taona 2024. Nohatitra tery ny filoham-pirenena Rajaondramampianina ihany koa fa ilaina ny fiara-mientana ny daholobe satria mahafoaka lafim-piainana maro ny fandriampahalemana ka ny tanjona dia mba samy tompon'antoka daholo ny rehetra. Andro valo no miantsoroka ny fandriampahalemana, ny tafika, ny polisy-pirenena, ny zandarmaria,
ny fitsarana, ny foibe fitantanam-paritra, ny sampanasa fitsikilovana ary ireo mpiantsehatra tsy miankina amin'ny fanjakana. Lalàna efatra kosa no iompana ny fanavaozana dia nitetika azy ny fahaizana, ny etika ary ny fahitsiana sy ny tamberina ndraikitra. Vaovao ny sosialy hatrany fa amin'ny pejy famatsiana herinaratra kosa dia mitoetrany ny ezaka ataon'ny fanjakana amin'ny fampiroboroboana ireo angovo azo avaozana amin'ny alalan'ny fiaramiasa amin'ireo sehatra tsy miankina. Isan'izany nahavitan'ny centrale photovoltaïque foibe famokarana ny angovo azo avy amin'ny herin'ny masoandro etsy amin'ny zoma ankorondrano. Fotodrafitrasa lehibe izay antoka ny famatsiana herinaratra eo anivon'io toeran'io ary ampihenana ihany koa ny fanjifana herinaratra avy amin'ny jirama. Nitokana izany tamin'ny fomba ofisialy tamin'ity androany ity ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina ary dia isan'ireo nanatrika teny an-toerana ihany koa Sonia Andrianirina Kasambola. Tato anatin'ny 3 volana no nananganany orinasa Green Yellow ity foibe famokarana herinaratra mandeha amin'ny herin'ny masoandro eto amin'ny zoma ankorondrano ity. Misy 27 ireo pano solaire napetraka izay amokatra herinaratra 300 kW ary antoka ny famatsiana herinaratra eto anivon'ny centre commercial. Noho ny fitsanganana ity fotodrafitrasa ity dia afaka mamatsy teny ireo orinasa mampiasa izany ity an-toerana ka ampiena indray apa-efatra ny fanjifana herinaratra eo anivon'ny tambazotra iraisana Antananarivo vokarin'ny jirama. Ny tombontsoa azo amin'izao dia sotra ihany afaka mamatsy tena zany ny mpampiasa azy, ny orinasa izay mampiasa azy, Jombosco izay araka nitatsika teo. Mamatsy tena izy ary dia tsy ampiasa amin'ny fotoana izay ampiasany anio, tsy ampiasa ny herinaratra avy amin'ny jirama. Inona ny dikan'izany? Dikan'izany dia izao, azon'ny jirama ampiasaina ho amin'ny mpanjifa hafa ny vokatra izay tokony nampiasainy ity orinasa ity. Zay ny voalohany. Faharoa dia izao, ry orinasa jirama dia tokony fantatsika fa eo amin'izay herinaratra vokariny sy amidiny any amin'ny mpanjifa dia mbola mantiatoka ary fitondram-panjakana mbola manampy azy amin'ny alalan'ilay hoe subvention amin'izao fotoana izao amin'izany herinaratra omena ny mpanjifa izany. Dikan'izany dia izao, hanatsara izany ny fitantanana ara-bola ihany koa eo amin'ny jirama ny fotodrafitrasa tahaka izao satria dia ena zany fatiatoka, ena ihany koa zany ny vola izay anampian'ny fitondram-panjakana any jirama. Vokatry ny fiaramiasa teo amin'ny fanjakana sy ny sehatra tsy miankina no nahavitany ny fotodrafitrasa. Teto noho izany dia nanentana ireo mpampiasa vola sy mpandraharaha na ento toerana na avy any ivelany ho amin'ny fampiroboroboana ny famokarana herinaratra eto Madagasikara ny filoham-pirenena. Efa misy raha teo mantsy ny fanamorana ny fanafaranentana napetraky ny fitondrana ho an'ireo maniry ny andraharaha eo amin'ny sehatry ny angovo. Efa roa taona ny loi de finance namoaka an'izay hoe ny matériel na efa vita produit fini zany de production d'électricité solaire na énergie renouvelable amin'ny ankapobeny mihitsy na éolienne aza dia efa exonéré zay fa ny matériel ataontsika ohatran'ny hoe équipement anaovana fananganana ihany koa. Raha ohatra ianao zany anangana usine dia ireny intrant rehetrarehetra eny koa zany exonéré satria tsy lojika raha hoe produit fini indray exonéré nefa ny intrant ho taxena. Io maran'io no nitokana ny fotodrafitrasa tety an-toerana ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina. Allons-y, on va tirer. Hop, hop. Voilà. Ankoatra ity eto ankorondrano ity dia efa andalam-pamitana ihany koa ilay foibe famokarana herinaratra mandeha amin'ny herin'ny masoandro izay mbola natsangany orinasa Green Yellow any Ambatolampy. Raha ny fanazavana nomen'ny talen'ny orinasa Green Yellow dia any amin'ny tapaky ny taona 2024 any no anomboka mokatra ilay 20 megawatt ity foibe famokarana ity. Ary dokam-barotsika dia mbola naraka ny tohin'izay vaovao izay ao anatin'ny actu. Jite hatrany ianao amin'izao fotoana izao isika dia hiditra ao anatin'ny actu amin'ireo vaovao nisongadina ihany koa tamin'ity androany ity.
Isan'ny nalaza ny mikasika ny fitadiavana vahaolana ao amin'ny fampidirana vola ao anaty kitapolam-panjakana eo amin'ny sehatry ny fitrandrana reny kibony tany. Ny ao anaty amin'ny ministry ny arena kibotany sy ny solitany ny solitena izay avy amin'ny sekretera jeneraly ny komeza omaly ariva ikarakara fivoriam-be ampiroboroboana ny tontolon'ny arena kibotany sy ny solitany eo amin'ny firenena mivondrona ao anatin'ny komeza no isan'ny tanjona tamin'ny fionan'izy ireo nanangona ny vaovao mikasika izay ihany koa Pierdina Razavindramanina sy Anja Rakotondraina. Anisan'ny sehatra mivelatra eto Madagasikara ny arena kibony tany. Mahery ny 10 metsy ireo mpitrandraka madinika mivelona amin'izany eto Madagasikara. Antony nahatonga ny sekretera jeneraly ny komeza sy ny ministry ny arena kibony tany sy ny solitany hikarakara fionam-be ho an'ireo firenena mivondrona ao amin'ny komeza izany. Misy tako filazana azy moa défi be satria mbola tsy nisy zany ny fivoriana atako hoe conférence ministérielle mikasika ny arena kibony tany amin'ny komeza ty dia manana vinavina zay hanao an'izay fivoriana zay conférence ministérielle voalohany mikasika ny komeza dia fanojo moa ny hevitra zareo nanan'eritreritra hoe atao eto Madagasikara atsika koa fa nanan'eritreritra. Firenena 7 no mandrafitra ny komeza, sehatra lehibe ahafahan'ireo firenena mivondrona ao anatiny mifampizara sy mifanakalo ny fomba fiasa sy ny hareny io fivoriam-be io. In mining oil and gas because they can share the best practices with the partners. Io zany misy fizarana sy ny takefa sy ny fanakalovana an'ireny takefa reny. Jereo so misy tany anaty membre komeza fa africaine anamatsika na misy Botswana dia teo amin'ny findradrana diamondra dia misy mpiara-miasa tamin'ireo dia nahafahan'ireo nambolatra vokatra avo lenta ary zay zavatra zay koa zany dia mba hoe iranina eto Madagasikara hoe le mitrandraka an'ireo arena kibony tantsika zay maro nisy eto zay be dia be zareo dia mba amena fanofanana ahafahan'ireo manao asa afolenta zay azo ahondrana azotsika tombotsoa. Is also another thing that has got to be done in order to ensure that all these resources are explored. Vinavinaina atao any amin'ny tapatapaky ny volana novambra ity fionana ity. Tsy mbola fantatra mazavatra eto ny loha hevitra hodiniana, saingy ny ampiroboroboana ny sehatry ny arena kibony tany sy ny solitany no tanjona hotratrarina raha ny fanazavan'izy ireo hatrany. Amin'izay pejiny sosialy izay hatrany dia manodidina ny 4 miligrama isaky ny litatra ao amin'ny rà no tany alikaola azo leferina eto Madagasikara. Mahavoasazy mazava ho azy ny fihoarana io fetra efa napetraka io vokatra tsy maro no ateraky ny fahamamona eo ampamiliana fiarakodia ny farany herinandro teo dia nidina ifotona nao fanentanana ireo mpamily fiarakodia ny tompon'andraikitry ny fifamoivoizana teto Andrenivohitra Jerry Edouard sy Stéphane Rakotomalala. Efa maro loatra zay ireo loza amin'ny famoivoizana nateraky ny fisotroana alcool. Misy hamamon'ny mpamily ve na tsy fa mitorana trano no mamaritra izany. Tsy ampy ny fanentanan'ireo mpampiasa fiarakodia ny amin'ny voka-dratsy ny fisotroana alcool eo am-pamiliana na koa inina atao mihitsy azy. Tsy voafaritra an-tany alcool ambany indrindra azo leferina eto Madagasikara araka ny fanazavana no omeny tompon'andraikitra iray avy amin'ny sampana misahana loza mpamoivoizana eo anivon'ny polisy mpirenena. Henitra tokoa anefa izy ireo raha toa ka nanampitrotsaka ny loza nitranga ny fisotroan'ny mpamily. Ifarany herinandro teo ary no nanentan'ireo mpamily ny tompon'andraikitry ny fifamoivoizana eto Antananarivo. Nisy ny fampiasan'ireo fitaovana elektrônika vaovao hitarafana ny tahan'ny alcool ao anatin'ny ran'ny mpamily. Tanjona ny andraisan'ny tsiraray fepetra hisoroana ny loza ateraky ny fisotroana toka eo am-pamiliana. Ivadika amin'ny pejy ny fampianarana indray kosa isika.
misy atelo ireo fifanarahanm-piara-miasa natao sonia teo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena izay natrehiny Sonia Andrianirina sy Kasambola manana fiara-miasa amina fikambanana tsy miankina izay tafiditra ihany koa anatin'ny fanatsarana sy fampivoarana ny sehatry ny fanabeazana eto Madagasikara. Marobe ireo ankizy manam-pahaizana nefa tsy afaka maneho ny fianarana eto Madagasikara noho ny fahasaranany ny ray aman-dreniny sy ny antony maro samihafa. Manoloan'izany indrindra dia misy ny fiara-miasa eo amin'ny ministera sy ny ONG onja fikambanana iray izay mandray an-tanan'ireo ankizy manam-pahaizana ary mazoto mianatra eny anivon'ny lycée nefa tsy afaka maneho ny fianarana intsony. Ny ao amin'ny distrikany Mahanoratra eto no iasan'ny fikambanana. Raha ny fanazavan'ny tompon'andraikitra dia ampianarana teny anglisy ny fikirakirana informatika ireo ankizy ao anatin'ny roa taona mba ahafahan'izy ireo miatrika asa mifanaraka amin'izao taonjato iainantsika izao. Ny ONG onja marina hitady ny mpianatra matsilosaina fa mazoto fa tsy ampola mahavita fianarana zany. Dia mifindra amin'ny onja dia mianatra roa taona, mianatra ray taona anglisy dia ho avy ray taona informatika. Dia vita roa taona io nahazo asa amin'ny externalization. Dia zareo nahazo karama. Va isan'ireo naneho ny fahavonona ny ara-iasa amin'ny ministera ihany koa ny fikambanana Trade Union France Madagascar izay anio ny fananganana ireo trano famakiam-boky amin'ny alalan'ny clic. Vokatra efa azo tao anatin'ny fisian'ny réseau clic zany dia hita ny fiakarana ambony be any tahapahafaham-panadinana any amin'ny toerana misy ny clic. Tao anatin'ny 5 taona nanovanay ny fanadiadiana dia hita fa niakatra eo amin'ny avy 3 eny raha kely indrindra ny fahafahany tahapahafaham-panadinana any amin'ireo Cisco misy ny réseau clic any amin'ireo commune misy ny réseau clic zany. Ho an'ny fikambanana miaraka kosa indray dia ny fanamboarana sy fanavaozana ireo sekoly toy ny ao Ankadinondry Sakay no imasoana izy ireo. Manao tohivakana ny fikambanana maro samihafa tsy miankina eto Madagasikara sy any ampita ary mitondra ny fanampiana ho amin'ny fanatsarana fampianarana eto Madagasikara. Izy io dia ezaka iaraha-manana miaraka amin'ny rehetra, tompon'andraikitra rehetra ary miaraka amin'ireo olona tsara sitrapo rehetra. Tanjona iraisan'ireo fikambanana tsirairay ao anatin'izao fiara-miasa amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena izao ny hitondra ny anjara birikiny amin'ny fanatsarana sy fampivoarana ny sehatry ny fanabeazana eto Madagasikara. Misehatry ny fampianarana trano dia ankavitsiana ireo mpianatra no nandeha niala sasatra nandritry ny fotoam-pialan-tsasatra. Maro noho izany ireo ankizy noho ny renireny teny rehetra teny ary dia mangataka amoron-dalana mihitsy aza entina andaniana izay fotoam-pialan-tsasatra izay betsaka ireo akany eto Andrenivohitra no miezaka manampy azy ireny amin'ny fampialana voly tsy ny milalao ihany anefa fa mampianatra azy ireo ihany koa na dia fotoam-pialan-tsasatra aza ny andro fanadiadiana entiny Fenoaja Ariana sy Kasambola manana. Anisan'ireo ankizy tsy afaka mandeha miala sasatra mivoaka n'Antananarivo ny ankizy any ambany tanàna noho ny fahasahiranan'ireo ray aman-dreny amin'ny hoenti-manana. Misy azy ireo ankizy no mifandrimbona amin'ny ray aman-dreny amin'ny fitadiavana izay ivelomana ao an-trano ka tsy tena afaka miaina tena zony amin'ny maha-ankizy azy. Tsy ireo ankizy mianatra ihany anefa no tratran'izany fa ireo tsy nandeha sekoly ihany koa nisy ary ny fanangonan'ireo ankizy ireo hivondrona amin'ny akamo maromaro eto Antananarivo mba hanampy azy ireo amin'izao vanim-potoana ny fialan-tsasatra izao. Ivitoerana ahafahana miala voly sy anarana ihany koa anefa ireo toerandreo. Ny mahasamihafa an'ity centre iray ity dia fandraisanay andreo ankizy tena sahirana tsy taizana ao anaty centre fa ankizy mirenireny eny amin'ny arabe no natambatra dia ampilalaovina sy ampianarana mandritra ny 4 herinandro tato amin'ny centre ato Ankasina zany. Tanora avokoa no midiny ny fotony amin'ny fanentanana ny ray aman-dreny andefa ny ankizy ety amin'ny akany amin'izao fialan-tsasatra izao. Toy ny eto amin'ny akany Betania Ankasina, mahery ny 30 ireo tanora no milatsaka ny sitrapo, manampy amin'ny fitaizana, fampialana voly ary mampianatra ny ankizy eto amin'izao fialan-tsasatra izao. Misy eo amin'ny 590 ireo ankizy eto amin'ity akany ity. Raha anarivo ny fitambaran'ireo ankizy any amin'ireo akany 7 iarany tetikasa miasa amin'izao fotoana izao.
fa efa niverina an-tsekoly ireo mpianatra mandrato fahaizana ao anivon'ny sekoly manaraka ny taom-pianarana frantsay sy anglisy fa ho an'ny sekoly hafa kosa nefa miankina fanjakana dia mbola itoy izany ao anatin'ny fanomanana zay fanomanana fidirana zay mihitsy ireo ray aman-dreny amin'izao fotoana. Ao anatin'izay fanomanana ny fidiran'ny mpianatra izay tokoa dia miezaka manampy ireo ray aman-dreny rehetra ny orinasa elita sy tekno mobile amin'ny alalan'ny fanomezana bande achat ho an'ireo ray aman-dreny izay mividy smartphone ao amin'izy ireo. Manazava mikasika izay ny filoha generaly ny elita sy ny tekno mobile teo amin'ny fanadihadiany Andrilaina Andriamasy sy Dôly Faragodinaina. Nitodika amin'ny fanampinana ray aman-dreny ihany koa ny elite sy teknomobile amin'izao fidiram-pianatra izao. Anome bon d'achat ho an'ireo ray aman-dreny mividy smartphone ao amin'izy ireo. Bon d'achat izay fanametsena fitaovam-pianarana. Mari aketo moa zany fa ty bon d'achat ty dia 30 000 ariary ny valeur an'le carte ray ato zany 30 000 ariary na 3 alina ariary zany izay afahanao mividy kit scolaire ao amin'ny tranombarotra Shoprite. Zany hoe ny Shoprite manerana Antananarivo eny fa hatrany amin'ny province ary dia mahazo ividiananao zany zay kit scolaire zay ao anatin'le izy. Raha ohatra moa ka efa somary betsabetsaka ny kit scolaire azonao ao anatin'le izy dia afaka ividiananao sakafo ihany koa ty afaka ividiananao ataontsika hoe produit amina savony na zavatra ohatr'izany zany hoe zay tianao vidiana anatin'ny Shoprite zany dia azonao vidinao daholo fa ny anay moa zany dia natokanay le izy mba hanomanana zany ny fidiran'ny mpianatra. Etsy dia misy hatrany zava-baovao ao amin'ny elite sy teknomobile izay entin'izy ireo manome fahafaham-po an'ireo mpanjifany. Tamin'ny tapabolana zay dia nisy atao hoe produit vaovao navoakanay teto androany indray zay dia manana produit vaovao dia tsy inona zany fa ny tekno Spark zany. Ty tekno Spark ty moa zany dia Spark plus ny fiantsoana azy zany hoe misy izy le tekno cassette Spark cassette zany tsotra dia misy indray izy Spark K9 plus zany hoe ngeza. Ny avantagen'izy ity moa zany dia fa zay foana ny teneninay eo aloha zany eo amin'ny resaka ny qualitény zany hoe ny tekno tsara imazina selfie indrindra amin'ny smartphone ary afaka mifaninana mihitsy zay raha ohatra ka tsy afa-pona reo mpanjifa dia mety makaty aminay hoe ratsy ny qualitény imazina ohatr'izany. Eo ihany koa ny eo amin'ny resaka ataontsika hoe karazany zany maro isan-karazany ny telefony eto aminay hitanareo amin'izao misy ny L8 misy ny L9 misy ny CX R misy ihany koa ny CX Manchester City io moa zany dia telefona ao anatin'ny fiarana miasa amina club anankiray any Europa ao anatin'izao Champions League zao Ary farany dia vonina tanteraka ny fanamina-petrana ho an'ireo mpianatra mendrika indrindra tamin'ireo voafaka baccalauréat teo tenivon'ireo lycée mpanjakana nerina faritany Antananarivo ny elita sy teknomobile ka miantso ireto mpianatra fito menadazy izay voasoratra anariny ireto mba hanatony ireo magazay sy tranombarotra elita akaiky azy aka ny lokany. Fa amin'ny vaovao ny fahasalamana manoloana ny fisina vaovao amin'ny fisehoana trangana peste pulmonaire manerana Madagasikara dia moka fanambarana androany teo anivon'ny ministera fahasalamam-bahoaka izay nanamafy ny fisian'izay trangana peste izay amina faritra maromaro amin'ny alalan'ny fampitambavao napetraky ny ministera fahasalamam-bahoaka fahafatesana 5 aloha hatreto no mampiayay mbola nirasana kosa nefa ny valin'ny fizana ireo faty ahafahana manamarina na peste tokoa no nitarika izany na tsy. Any Tomasina dia olona 200 nefa nomena fanafody fanefitry ny peste mamem-pona ary tao anatin'ny roandro natanteran'izany ny faritra Atsinanana izay isan'ny nahitana izay tranga sy fahafatesana mampiay izay ihany koa araka ny fanazavana trany nomeny teo ny ministera fahasalamam-bahoaka. Iny ihany koa ny vadintsika maresaka iraisam-pirenena. Neke ny mpikambana rehetra atao amin'ny vondron'ny firenena mikambana ny fanasaziana ny Korea Avaratra atao ireny fangatahany Etazonia sazy izay mandrara ny fanondrana lamba avy ao Korea Avaratra na ena ihany koa ny famatsiana entona sy solika ho azy ireo tsy nitsipaka ireo fepetra noraisina ireo i Chine sy Russie. Fambalony izao no nanomezan'ny ONU sazy an'ny Pyongyang ity farany izay vokatry ny andranara nokleary farany nataon'izy ireo ny fiandohan'ny volana septambra iteo. Tsy nanda izany raha teo nandritra ny filakevitry Pekin sy Moscou anerenany mpitondra ao Korea Avaratra iroso amin'ny fifampiresahana sy fifanarahana mba hitondra amin'ny fitoniana izao tontolo izao no tanjona amin'ireo fepetra fanasaziana izay tsy mitsahatra ny miamafy napetraky ny firenena mikambana.
sazy enjana noraisina tamin'izany ny tsy fahafahan'ny Korea Avaratra manondrana lamba any ivelany intsony. Ny lamba izay mitana ny toerana faharoa eo amin'ireo entana fanondrana mampiodina ny toe-karen'i Pyongyang. Noferana ho 10 metsy barila ihany koa ny famatsiana solika any an-toerana ato anatin'ny telo-volana manomboka amin'ny volana oktobra io. Tsisy afa-tsy roa tapitrisa barila izany ho an'ny taona 2024 raha toa ka tsy mbola milefitry Kim Jong-un. We are not looking for war. Tsy mitady ady izahay, mbola afaka miverina amin'ny heviny Korea Avaratra, raha ny nambaran'ny maso Amerikana ao amin'ny ONU, Nikki Haley. With further pressure. Mafonja sy voalanjalanja ny fepetra noraisin'ny vondron'ny firenena mikambana raha ny hevitra États-Unis, Royaume-Uni, France ary Italia. Avy hatrany dia naneho hevitra ihany koa i Pyongyang. Amin'izy ireo, tsy mendrika ny fepetra noraisin'ny ONU, ankoatr'izay nefa dia nampitandrina mafy any États-Unis ihany koa i Korea Avaratra. Nilaza ny maso koreana tavaratra nandritra ny fivoriam-betao Genève momba ny fampitsarana ny fampiasana fitaovam-piadiana fa indray fepetra enjana ary ampiatra izany amin'ny États-Unis i Pyongyang, fepetra izay hanomezan'izy ireo fangiry-firiana goavana tsy mbola nisy teo amin'ny tanitatra ny Amerikanina. Izay ny tapany voalohany miandrantsika indray ny tapany faharoa. Ny sehoram-pilazantsara niarahana tamin'ny antsan'i Kristy io ihany koa ny ako ny fiverenany kakakakakayamba ao anatin'ny ako no ahitana izany. Sarina fitaovana iray fampiasa amin'ny informatika no naseho sy nanontaniana ireo tojo ny fandraisam-peony ho ianao. Afakely androany Lulu Hashimoto, tovavy manana fitiavana manokana, ireny saribakoly japonais ireny, ny fiampiainany no entina aminao anatin'izay afakely izay. Santionan'izay hoarahanao anatin'ny tapany faharoa ireo mazava ho azy mbola ho avy ihany koa Cyril hiaran'olotra amin'ny andralainany izay tapany faharoa izay hatreo anefa ny fiarahako taminao tato anatin'ny logité ho an'ity andro any ity indro ary dokam-barotra vitsy ampitanao anatiny anina ity masolavitra mivadika. Ay masolavitra mivadika. Za koa vazina tamin'ny volombava misy paozina badika. Alefa. Masolavitra mivadika. Mamboatramboatra paozy kely. Elaela zay. Dia ny trany zany raha ohatra ny sitrapoko azy iny efa tonga eto miasa mahitsy. Io miankina amin'ny volia fanarana amin'ny sezobely io afaka miasa sady za toto-clé varavarana tsy mivo tomobile very clé hatram'le V8 ny tona mety telefôna very i haiko zany eny za zany aloha zany tsy hoe za ko ary manao baolina koa ianao raha azoko tsara manao mihitsy fa zany hoe atselika manao baolina ralina zao efa tsy haitsony aiza zao vina nijery inona zay aloha zany dia maka tlem tsy hainay izy amin'ny manao azy fa tonga dia efa manga koatra fotsy ka zao le fandehana izy le vaovao teo moa efa hita zany tonga dia efa namorona izy ary izy tonga dia mitiralira zaralila ihany fa misy le sarina voaka an'le akamakomaly iny aleo mba alefa zao le izy fa le izy mantsy aleo tonga dia fampizarana amin'ny vahoaka le olany hitanao zao le anarana tsy hoe ovaina le izy sarinina zany misy saro teto dia hoe andeha nitaraina hony le izy zao mantsy manahizana an'ity io bandy niaraka nijinja taminay ihany le bandy io dia izy lasa ohatrany tany osy tany dia izy zany zao raha ohatra mbo azo atao mahita an'ity izy dia atsony izy satria za miaia hoe zanaky le dadanay ihany tamin'le fotoanan'le vady mandeha reny dadanay mantsy tamin'ny fotoana nanao vady mandeha tany atsimo tany tsy mivary ihany no mandeha fa mandeha koa zany zany tsy sombakaka sy tsy boboka remandeha doly any dia daly ty mantsy efa niresaka tamiko nje mandeha tiany mitrenan'ny behentsy teny hoe misy zavatra resahako anao izy fandraso ambodikininina azy efa avy eo tahotra dia lasa avy eo ka le izy manao tililiza voalililizy tsika tililiza amin'ny lamina ka ny aksida sy
ny sekiritra ny ataontsika tilira voalohany dia avelantsika andeha amin'izay mivavao tilira moa zany a ataovy daholo ny koritsana ny antsanonareo rehetrany a raisy daholo zay zavatra afaka manino any aminareo any a dia mba miaraka amiko dia rehefa manao tilira zany ako dia nareo mba manao voalilira raikitra raikitra zilay anina ity rehefa atao miady amin'alizy inge mba ohatrany namatra eo ary izao moa le aby teo tilira voalilira io zany aksida mampalelo ranga le loza-piarako tia zao a io a dia hoe loza-pifamoivovozana io inohitra efa loza-pifamoivovozana mihitsy le eny amin'ny arabe am'izao loza-pifamoivozana tena loza-pifamoivovozana koa zay mampitanjona ohatrany ny alika mivovo daholo tina mandositra fotsiny ny olona eo azy aksida tilira ny varalila dia mamaly anao hoe tilira ny varalila tilira ny varalila tilira ny varalila ataovy tsara ilay anina ity a tilira ny varalila tilira ny varalila tomobile midelira tilira ny varalila aksida be mitoy tilira ny varalila be ny maty vo hoy ahoy tilira ny varalila fizamono mahay mitonja tilira ny varalila dia manao mokondona-ponja tilira ny varalila tilira vorotsoloza tilira ny varalila fa tsy lalana no mandoza tilira ny varalila dia antsina dongona be tilira ny varalila ny apitan'ny arabe tilira ny varalila fa ny loza dia mbolo be tilira ny varalila ka nidina ambony be tilira ny varalila ireo miseho mafy be tilira ny varalila tilira mandeha tsy lemma tilira ny varalila ny saretiko mbola zay tilira ny varalila sarety zany tsy mety sarety zany idony eo amin'ny rindriny eo azy le izy a tsy ny loza kosa ny ahoana kosa fa ho anareo le mpitondra anana avy any ambotsy manjaka rehetra ho anareo le mitondra an'le anana sy le zavaboarinareo avy any amin'iny faritra ambadika mbatolapy kely rehetra mbatolapy siny sy ny lalana bobao manaova jiro koa nareo tena mitondra satria tena olana ane dia zao le ora hitsangan'le loza ora ekaran'ny anana koa ary efa nisy an'izay a tonga dia anana ray sarety a tonga dia nirofony le katikaty daholo tonga fria tonga dia vadika aveo le katikaty vadika ritotra le anana iny arabe rehetriny a tisama iny arabe rehetriny raha miolana sao dia sinina daholo tena zany naalelo daholo le olona io nefa zao tokony lokararivo palelo le izy tia indray dia hoe fihavanana fihavanana ty a ka le fihavanana le zazako hoe le rugby tokony alaminy io zany a dia karazana fanatanjahantena mbo rehefa mbany io a dia mba mitondra ny anjara-birikinay zay rehefa oka tsy ampiavana mipiasa amin'ny masinina dia ianao nzay zany manao hoe tilira ny lavalava tilira ny lavalava za manao hoe tilira voalilira dia anao manao hoe tilira ny lavalava raikitrary tilira voalilira tilira ny lavalava aza misy misaritava tilira ny lavalava tilira voalilira tilira ny lavalava lavalava manjoza gira tilira ny lavalava misy molina tsy eny akanja tilira ny lavalava resaketitra andavanandro tilira ny lavalava averina tsara fa ilay amin'ny tioko zany tsy milamo misy molina tsy eny akanja tilira lavalava resaketitra vanjavanja tilira lavalava tsisy baolina vita tsony tilira lavalava lasa resaka berongony tilira lavalava fizanefa ny tompom-baolina tilira lavalava lasa atao misavily volona tilira lavalava sasa lamba eny amason'olona tilira lavalava ny afarany ifampitolona tilira lavalava oka namany gijagija tilira lavalava ajanono mibijabija tilira lavalava oa aza mifanome asija tilira lavalava fa zay lavo dia hay aminja tilira lavalava zay ny afatsy avy aminay tilira lavalava so dia tsika hiaraka inana zay tsy azo aneto tilira lavalava toiziny anao ay mbola tsisy efa tsisy tonga tira lava amin'ny liralira hoe tira lava liralira tira lira amin'ny lavalava lavalira amin'ny lavatira ka dia tsika ny souvenir mbola mila fanazara tena tsika zany rehefa avy eo mandalo tsika anaraka ny toy nanaraka ny ako indray tsika zao seho ara-pilazantsara ny arahana tamin'ny antsan kristy no entiny rinandria malala sy doda rahajarinjato
ao anatin'ity zanam-pandarana ako ity ho any androany ho hitantsika ihany koa ny famerenana indray ny kakakayamba sy ny fampahafantarana toerana vaovao ahafahana mpanankanto malagasy mivelatra sy mitondra ny sanganasana. Antsany Kristy mpirara-pilazantsara nandritry ny 20 taona. 5 anadahy izy ireo amin'izao ny mihira miampy ireo mpitendry. Ankoatra ny seho fitoriana no ezan'izy ireo ampiavaka ny tarika hatramin'izay ny fifampitaizana. Fitaizana ireo anatin'ny tarika tokony mora satria mitovy ny fomba fijerinay dia ny finoana an' Jesosy ary famparitahana ny filazantsara an' Jesosy irery ihany. Tsy mitovy finoana avokoa ny rehetra fa miara-miasa ilaza ny famindrapon'Andriamanitra tao anatin'ny fotoana ny arahana na tsapa fivoarana ny tsirairay. Ny miova dia izao hoe ny fiainana miaraka amin'ny tompo izany mety tsara mandrakariva satria Jesosy ny teny hoe fahasoavana manampy fahasoavana hozy izy, izany hoe miova mety tsara mandrakariva. Ho an'ny seho notanterahana ny alahady lasa teo, naritra ora telo ny fampisehoana nentin'ny tarika ary noezana naverina avokoa ny hira tamin'ny 20 taona lasa sy ireo sanganasa vaovao. Teo amin'ny hira 30 no manay dia anankitelo vaovao dia nisy ny hira fa taloha be volume 1 volume 2 zany izay tsy fahen'ny olona matetika dia zany no averina teo. Izany izy ireo foana ny hanolotra seho miavaka ho an'ny mpakafy. Voalaza anao izay mihitsy mbola tsy fahita hoe nisy mpandihy teo nezanay zany mba tena hoe hiavaka amin'ny fahitan'ny olona isan'andro isaky-lahady eo am-piangonana io dia naka mpandihy izay mba niaraka taminay teo. Tsy adino hatrany kosa ny fanaitanana teny anelanelan'ny seho rehetra notanterahina. Anisan'ny nampiavaka ny seho ny fisian'ny mpandihy tamin'ity seho ity. Nambaran'izy ireo fa misy ny mampiavaka ny dia atao amin'ny hiran'izao tontolo izao sy ny hira fiderana. Resaka inspiration angamba ny mampiavaka anazy ny hira évangélika miankina amin'ny tenin'Andriamanitra ny anaovana an'ilay danse dia izay fihetsika ataonay zany dia ezahana hoe avy amin'ny inspiration inspiré avy amin'ny tenin'Andriamanitra daholo. Misy ihany koa ny fifanankalozan-kevitra eo amin'ny mpihira sy ny mpandihy mialohan'ny fiakarana an-tsehatra. Satria izay ilay fiara-miasa niaraka tamin'ny skady misy anay dia nisy zareo mangataka zavatra zany hoe atao ohatr'izao eto dia manaraka an'izay zay. Nandritra ny 20 taona nijoroana nisy ny fiovana teo amin'ny tarika antsan'i Kristy taony nisy idinan'ny voahirana ny velany ary mbola hitondrany ny anaran'ny antsan'i Kristy. Teo ihany koa ny fidirany sitraka sy narindra anatevin-daharana ny tarika. Tsy niova ka, vao maika ara hoe ny atsara, maika hoe ny atsara ilay izany fahitanay anazy. Ho an'ny antsan'i Kristy eto Madagasikara sy ny antsan'i Kristy any ivelany, samy manana ny hirany izy ireo, fa mitovy kosa ny mpamorona
dia Lucette Rarinivo. Samanan'ny ranay zahay fa ny mpamorokira fotsiny no mitovy dia zany hoe misy ny ranay sasasasany irainy zareo dia misy koa moa ny irairanay mihira zany. Amin'izao 20 taona izao kosa dia manomana hira iraisana eo amin'ny rodota ny eto an-tanindrazana sy ny any ampita. Rehefa fikasana zareo apetraka amin'ny tompo hoe ho tonga ry zareo dia miara manao fampisehoana eto Madagasikara. Ny zoma alina teo no velomin'ny Francis Turbo, Gottlieb Eric sy Honora indray ny kakakakayamba rehefa nanginana nandritry ny taona vitsy. Ankoatra ny fihirana ireo hira nanamarika ny Kayamba, nampivadiana tamin'ny hatsikana efa fanaon'izy rehetra amin'ny rahalahy ihany koa niseho. Tsy nijanona tamin'ny hira ihany anefa ny fampisehoana ny Kayamba fa ny fitafy nentin'ny ankatsehatra koa aza. Fanamby lehibe ho an'ny LH Pro ny nampiverenana indray ny kakakakayamba ny zoma teo. Ankoatr'izay, nanakoaka teny 67 hektara ihany koa ny feo manga ireo mpanakanto malagasy, tanjona eto amin'ity toerana ity ny ivelaran'ny seho malagasy. Zava-misy ato moa zany amin'izao fotoana izao dia misy ny animation, cabaret, dia mandray anjara koa ireo artiste rehetrarehetra izay nasaina. Satria ny fiaraha-miasa voalohany amin'ny mpanakanto koa izy io sady fampahafantarana ny zavatra misy ato amin'ny espasy. Ny zoma teo fampiaraham-peon'ireo sampisangany toa andry Dora Johnson, Ertina ary mika ao amin'ny tarika ny aingana no retao. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ny zoma teo ny toeram-pilanonana hanomezana sehatra ny kanto malagasy eny 67 hektara. Mahafinaritra misy le inona le antsin'ny Kristy teo. Antsan'ny Kristy? Antsan'ny Kristy? Fa ny antsan'ny Kristy no mahafinaritra ka. Misy koa ny anjalahy le tilina
le ty makakakakayamby ty le kakakakakayamba kakakakakayamba za ko ne zao toko mba tafiditra amin'io fa za makakakaka peda chef goty aminy aona so de sady za eny tena le sagnany voloko tonga de brovina be mety marina zany mafinaritsy finatsy de engane mbo amanaraka mbola mbo itoy zany satria iny zany tsy vita tsy efa mizava eny ivadisika mbola misy izany tapitsan'le seza tamin'iny ihany tao ihany angenao zany nandimarina fa tsy nihira fotsiny za raha tsy nahita avy any ivelany de seza nitaterina zany eniko taty ivelany fotsiny ny akony okaokaotsy aza mokasika le fitsofananidy oeoeya okeoke oeoe ay tena tsary insolite ina lolo hashimoto ny anaran'tya tovavy tya manana fitiavana manokana reo saribakolo japonais izy nanapa-kevitra ny itovy endrika amin'ireny saribakolo japonais reny mihitsy ary izy ndao raha tsika fanadidina arabaky teny niova ho saribakolo mihitsy ity tovavy ity amin'izao fotoana dia efa niova ho lulidole ny anarana afantarany rehetra azy izany hoe saribakolo lulu fiainana andavanandro rehetra no tia ny fanaraka amin'ny fiainana saribakolo indrindra fa ny fiakanjo sy ny fihetsiketsika rehetra ao an-trano mba tafavoana ny mahasaribakolo azy anefa mampiasa sarotavana masika sy peruka isan-karazany i luluidole manao gant hatrany izy ampivoaka tsara ny tanana sy ny tongotra miovaova ny akanjo sy ny kojakoja ampiasainy amin'izany mampiavaka azy ihany koa ny fiakanjo somary taloha ireo tanora tia ny cosplay no tena mankafy ny luluidole misy kosa anefa ireo mahita ny sariny any amin'ireo tambazotra no matahotra sy tsy mahazoazo ny paoziny noho ireo dia nalaza vetivety ity saribakolo velona ity izy izay amin'izao fotoana lasa manehoaka mihitsy mitondra karazana akanjo vitan'ireo mpamorona ao Japon za zay tsy mbo akana omena fotsiny ara tena aleoko mandro fotsy tena mazy iny ve mifo miaraka aminao maraina io sy tonga ianao dia manofo akaka be maso izy ohatrany tsara fa tena ohatrany raha hitako anatin'ny fanadina ato Cyril misy karazany maro ny saribakolo japonais io zany tena hoe nentim-paharazana mihitsy zany hoe karakuri gosho karakuri gosho hina musha ishimatsu kimekomi ekamo kokeshi daruma izy zay ny nisan'ny saribakolo japonais isan-karazany ato maromaro ny akoatran'izay mbola azo tansaina sy azonao karoana ihany koa raha mitovy aminy ianao dia mianarany toy izay ary ny farany dia ny toetry ny andro refeo refenao fa nazanajany tsara ampahafantarina ny rehetra fa manomboka amy mafana ny andro ry zareo maraindraina fotsiny zany somary mitaka kely ndrena faritra fotany somary mangatsitsika ny takariva vitanao fa may mafana ihany koa hitanao fa may mafana ihany koa ny maripana ambany indrindra amin'ny Antananarivo Antsiranana Antsirabe Mahajanga Fianarantsontolo ary dia masoandro mibaliky i Tomasina irery sisa no lolovan-drano sy ny herika rano vao vinavina mpamadatra ny toetrandro hatreto zay angaly fandatantsika tsy nisy le hoe apotsa le sary de hoe izy ary ty be volombava be ty tsisy iny rapitso ndray fa tonga de valiko lizy izy ary nitana tany ministre Paul Rabat fa lizy lo mbola misy tilila mitsara lily ty tsy milamina anzay ty tsy milamina ianao zay de afaka mamaly zay tilira vo lilira anao tonga tilira tsy milamina tilira tsy milamina hoe
tirolira vao lirolira tirolira tsy milamina tirolira vao lirolira tirolira tsy milamina mofo gasy mangidy sira tirolira tsy milamina fisananjo mipoapoaka tirolira tsy milamina ny mpanafika ny vahoaka tirolira tsy milamina fisanefa manambasy tirolira tsy milamina ngamba mono ny taiparasy tirolira tsy milamina saby boty tsy misy sosy tirolira tsy milamina dia somary mifoka mosy tirolira tsy milamina dia maka zay kofo boay tirolira tsy milamina akitelo nazona ray tirolira tsy milamina ho a dia lasa mandeha mamely tirolira tsy milamina tsy iza fa zay gasy kely tirolira tsy milamina dia ny samy mafiady ihany a tirolira tsy milamina dia mifampinana nzay ananany tirolira tsy milamina tirolira sy gezageza tirolira tsy milamina tanalika ny nampenjera tirolira tsy milamina ho a dia zay fandehany ka dia raikitra ny fijerena baolina raha mbo afaka mody any aminao azy ilay amina ity dia tsy loha mbo any mijery baolina zovaka ohatrany zovaka sizy mesy zany no moanao androany a namako tatsy hoe dembele isiten'izay eo zao hoe mesy oresy Juventus i Buffon no anjeseny zay fanga izay eto amin'ny Jite dia marary filaminana ho anareo mandry ty aly a torimasomamy ihany koa na izanatsany hoe manarany fandarany Drumine hatramin'ny farany amendrika marapianao ny rapitso indray veloma tompoko jery vilany gilaponina fa zay tina lambaso Telma, safidyko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Gestion management communication droit commerce marketing paramètre ninina fa ihany ny prime. Manolotra ho anao. Le centre de formation professionnelle Immédiat vous propose des filières. Inscrivez-vous et soyez le meilleur. Immédiat manolotra ho anao. Bijouterie vita volamena tongava malaky ao amin'ny galerie sy tsara lalàna ao amin'ny premier étage box. Manolotra ho anao ny Le Jite.